Alohan'ny Srapetsy dia ahitana zavatra anankitelo: centre d'appel, société ary institut supérieur. Ao anatin'izy ireo zany dia misy aloha recrutement ataon'ny centre d'appel sy ny société, fa ho an'ny classe de terminale kosa zany dia misy ny orientation, satria misy ireo institut supérieur zany izay safidiana manokana, mampiseho zany ny formation misy ao amin'izy ireo. Dia ny olona rehetra zany afaka tonga mitondra ny CV-any izay manana diplôme bac miakatra, satria au centre d'appel dia mirecruter olona manana diplôme bac miakatra, fa misy koa ny société izay manana offre na ho an'ireo olona manana master miakatra. Mahakasika an'izay hoe fiarahana miasa amin'ny orinasa zay, orinasa tokotokony ahoana ny mandray an'izay hoe tahaka zany ny mari-pahaizana te ilaina? Le centre d'appel aloha no tena mandray an'izay, satria ny an'ny zareo zany tena base dia ny fahaizana langue française. Mahakasika an'izay hoe orinasa firy zany miara-miasa aminareo, hoe mila mpiasa izy dia inona sy ahoana ny tanatohatra fa natao mandray an'ilay olona anankiray manana bac? Orinasa valo aloha zany mandray anjara amin'ity salon ity ny centre d'appel valo, 16 zany no manao recrutement. Dia efa misy test avy hatrany izy io zany mitondra CV anao dia misy test, misy entretien, dia tonga dia hitanao tonga dia voavaly avy hatrany zany hoe tafiditra miasa ianao na tsy avy hatrany.